qu'est-ce que les signatures dans le protocole d'un vice-président? Il n'y a pas de signature. La Hatramin'ny hoe fivarotana tômôbila, fifampindramam-bola, fanomezana antoka. Ny tanjona zany a amin'ny fametrahana notera ao anatin'ny rafitra lalàna sy rafitra fitsarana dia mba hampihena ilay raharaha izay miakatra any amin'ny fitsarana. Tsy hoe fahavalo ny fitsarana akory ilay notera fa manampy azy zany mba izay asa tena hoe mavesa-danja no jerena fa ny asa izay tsy tokony andalo any dia efa vita eo anivana hoe asany notera praktena manatoa. Tsara marina moa fa ny notera zany amin'ny teny malagasy dia hoe praktena mpanatoa soratra. Inona moa zany tena mahasamihafa ny asan'ny notera sy ny misier fa fangaron'olona foa mizavatra? Ny misier moa zany aloha zany dia hoe mpanatanteraka zany didipitsarana izay ny tena ahafantarany maro azy hoe mpanatanteraka hoe mandravatra amin'ny didipitsarana mandravatra azy hoe zany angamba no amin'ny vaovao zao no hitanareo matetika fa ny notera kosa zany na le hoe praktena mpanatoa soratra zany dia mandray manatoa zany hoe mahatonga n'ilay fifanarahan'olona ho lasa authentique zany raha amin'ny teny variny amin'ny teny frantsay zany rehetra dia io acte authentique io zany dia any anatin'ny lalànanao zany dia hoe iverina fa tonga dia marina zay zavatra ao anatiny tsy misy diso a ary eo anatrehana ofisy publika na olom-panjakana zany atao eo anatrehana olom-panjakana ary azo tanterahana avy hatrany. Zay zany tena hoe ataon'ny notera raha impacte mpanatoa soratra sivy amby folo zany sivy amby folo isa zany zay ho andihany ray mihira antsoina hoe santatra rehefa avonanao ny fanadinana zany a sy ny fanaovana ny fianarana dia notendreniny minisitra anao an'la asa any amin'ny le faritra satria hoe le fanaparitahana le notera any amin'ny manerana ny losy zany any amin'ny faritra rehetra zany no programme anazy ny chambre notaire sivy amby folo zany sivy amby folo isa zany zay ho andihany ray mihira antsoina hoe santatra
rehefa avy nanao ny fanadinana zany a sy ny fanaovana ny fianarana dia notendreniny mihitra anao an'la asany amin'ny la faritra satria hoe le fanaparitahana le mantena any amin'ny manerana ny nosy zany any amin'ny faritra rehetra zany no programme anazy ny chambre notaire.